Taono spectacle tena anisany hoe raitra indrindra satria na le fiangonana ngeza ny décoration tena tsara ny sonorisation tena hoe avoleta tsy araka hoe araka fiteny sasany ny evangelika tsinotsinona fa tena raitra tao zany e raitra. Ny tsy tiako indrindra hatramin'izay ilay tarihy ambatolampy tarihy tsy taditiko moa ny anaran'ilay tanàna fa any ambanivohitra ambatolampy dia sady nangatsiaka be mihitsy ny andro tamin'izay a dia ilay toerana tsisy jiro fa groupy no nampiasaina dia tsy nahazaka ilay groupy teo toerana nalain'ilay mpikarakara dia avy eo zareo mbola nandeha nitady groupy tany anteraka hafa tany dia raha zavatra tokony hanomboka tamin'ny fito a efa isasaka angamba ny alina vao nanomboka dia izay sady nangovongovotra be daholo nangatsiaka dia hatramin'ny mpitendry klaviera tsisy nandeha tamin'izay lohany intsony ny zavatra nataony dia izay ny tena zavatra anisany hoe fampisehoana tsy nahafa-po indrindra. Hitako hoe tiany ilay izy fa somary sahirankerana ihany izy. Ny andrandrana ny fotoana amin'ireto adidy marobe miandry a, io misy tenin'Andriamanitra hoe ny fahaizana mandamina no entina miady. Efa miezaka ihany mandamina fa ny mpiara-miasa indraindray no tsy micomprendre. Ny olona nge samy manana ny fahasahiranany daholo e. Dia apetraka eo amin'ilay toerana nefa ny izaho fantatra hoe sahirana be. Dia tsy mampaninona anahy ny manao an'ilay andraikitra rehefa amin'izay fotoana hoe mahafaka anahy aloha dia manao aho tena maksimum mihitsy fa raha izay tratry ny heriko. Fa rehefa mbo tsy eo aho amin'ilay hoe tsy ao am-piangonana izany fa mba irahan'ny tompo any amin'ny toeraka hafa dia tokony simba eo izany mandray andraikitra e. Fa matetika moa ilay toetsain'ny olona tsy mitovy dia arakaraka ny tsy mahay eo anao dia indra indray raisin'ny sasany fingana entina amingianana anao dia hitoram-bato anao nefa ianao tsy hoe mitsilailay fotsiny any an-tranonao izany fa be da be ny andraikitra fa hoezahana tratrarina arak'izay azo atao izay tratra fa misy moa tena tsy tratra mihitsy dia indraindray tena mandaky ely. Ny koa toy izy le hira fa tena tsara be foana nazara ndraindray kaka satria tsika sianao efa tsy de tafaraka tsoa ndraindray rehefa manao sorte ianao dia rehefa mahita rehefa mahare hira vaovao dia kaka hoe ay ve zany ndray zavatra vaovao hita fa toy izy foana le hira dia maherezatra any dia manombo foana manome zavatra tsara ho an'ny tompo aloha dia manome zavatra tsara ho an'ny manodidina dia mitoiza foana mianatra zavatra be dia be a mikasika amin'ny mozika mikasika amin'ny fitorianany filazantsara fa vita foana e. Miafatra ho amin'ny aly a dia faliny eny a mahita anao mitoro ny filazantsara ary manao anao foko tokoa rehefa mahita anao an-tsehatra rehefa misy hira afatra ataonao amin'ny olonreny dia indramako ny eo amin'ny teny soratra masina hoe tsy manana fifaliana mihoatran'izao a dia mandeharaka ny fahamarinana ny zanako dia fisy foana ny hira ara-pilazantsara fa ny tanjotsika zany zanako izany a dia ny andovantsika ny fanjakan'ny lanitra mandrakizay. Afatra ho amin'ny aly zany a ty zavatra ity ny andrasako tamin'ny mialy namoaka la VCD la misy anisy teny mianada fa ho teneniko mialy tsy haiko raha tadidy mialy la hira le nampirain'ny dadatsika foana isaky ny manao cellule de priera tamin'ny mbola kely dia raha ohatra hoe possible dia mba ampianarina an'izy efatra mianada dia mba averina hoe irain'izy efatra mianada tonga dia mialy izay hira izay vao enina izay ny afatra dia mazoto dia mareta fa efa lalana zoranao io a dia ny tompo manampy anao foana. Afatra ao amin'ny mialy a toizy foana ny fitoriana filazantsara fa ho raisinao valimbabenao rehefa aorianao saotra tompoko. Mialy
I fafaty a namansy tsika efa niaraka foana tamin'izay a dia efa fantatro fa efa antson'ny tompo a napetraka ny tompo tamin'izay izany hoe fiderana an'Andriamanitra izany ny firariana dia izao hoe efa talenta efa omen'Andriamanitra anao io dia ampiasao ilay talenta izay ny tena zava-dehibe hiderantsika an'Andriamanitra ampiasao ilay izy dia rehefa tonga ny tompo any ariana izy ny tompo hoe rehefa mety tsara sady mahatoky a efa nahatoky tamin'ny kely se dia ataoko mpanapaka be dia omen'Andriamanitra ny seh daholo ny zava-dehetra ahafahany se manatao miteraka izany asa fanompoana tsara indrindra eo anatrehan'Andriamanitra izany ny fetinino e fetesonazake nomeninayo aiso anao andeha tolotrazy izany fo dia misaotra betsaka amin'ny afatra tena mampahery any tenenyarina efa manokana le hoe mianatra mozika efa tena manezakezaka mihitsy ny mianam-pavinao fa mianatra gitara efa mianatra clavier fa mino ao fa ilaina izany ilaina na ho an'ireo sandrikely ny zanaka izay vao atao hoe tanyketsa izany dia ny amin'la hira ny teneny ny jemi mandrehitra ny tsy taditiko sy tonga ao tsaiko ilay izy fa resaka ihantsika rehefa ny an-trano fa ampianaritsika hira be dabe ry efatra mianada dia afinaritra e dia misaotra indrindra misaotra ny namana rehetrarehetra misaotra ny neny fa zaho dia mbola hira rideran'Andriamanitra foana mandra-pialan'ny fofonaiko a dia hira fiderana ny fiainako dia misaotra indrindra misaotra amin'ny zavatra rehetra ny fitondranareo am-bavaka ny fampaherezanareo eritreritra ny anao sarimihetsika ve ianao ny antony efa nisy fotoana ihany mieritreretana an'izay rehefa nisy olona ihany koa efa saika hiara-hiasa fa raha misy manam-paniriana hoe hiantso anahy fa sarimihetsika ara-pilazantsara fa tsy filoma hafa dia vonona satria fantatro hoe ao anaty kokoa ilay izy fa efa misy fotoana milalao tantara amin'ny radio vaovao masoa fa amin'ny radio izany fa tsy mbola hoe tantara miseho hoe miseho sary dia raha misy manam-paniriana hoe hiantso amin'izany dia vonona ako fa tiako koa ireny ka olana be no mitanondrika anao anjakivy mitraka dia misaotra anao a nampandrosanay tany an-tokantrano tany izay nanaraka ny boaty noarandroany misaotra ny mpikarakara maro samihafa ny teknisianina ny mpanomana fandarana misaotra ny RTA Nanolotra ho anao teo